Fisandratana avokoa isika rehetra mahita an'ity vidéo ity. Mbola mitohy hatrany ny fandaharantsika ao amin'ny Malagasy FM 91.4, milomano ao anatin'ny fampianarana mahakasika ny fihemorantsika sy ny vaninandro farany zany. Dia anasako antsika jiabijiaby zay afaka mandefa radio, amin'ny 7h30 no anarahantsika an'izay fandaharana izay zany, miaraka amin'ny Fiangonana Kristianina Mandova Lanitra izany. Dia arahana mivantana amin'ny web radio ihany koa zany io fandaharana io, ao anatin'ilay loha hevitra hoe "Mihamazava ny fahamarinana". Iny sy manantena fa fotoana irehetantsika sy tena hoe hiazakazahantsika amin'ny fahamarinana zao fotoana farany zao, ka dia aza misalasala ary ny amin'ny Malagasy FM 91.4 izany, isan'andro ny alatsinainy ka hatramin'ny alakamisy, manomboka amin'ny 7:30 hariva izany. Samy ho tahin'Andriamanitra daholo tompoko.